Haiko hoe nanino anao ny zaty nampijalinao takan'izao. Matsapa marary aho, matsapa mijaly aho, eh eh. Marina fa lehilahy niteny hoe de miala neninao satria mbola ty. Tsy misy azo atao fa manginy, tsy misy azo atao fa manginy. Iaretako foana ny ataonao ay. Zay moa ty de miaritra fa tsy mampanay. Fa zao no tadidy hoe, fa zao no tadidy, fa misy farany ny fandeferana, ka aza ararotinao lay foko ty, fa sao anenenanao rehefa ny aoriny, fa sao anenenany rehefa mahita olo tianao, fa tsy ahita ohatrana zany ana na ho aiza na ho aiza eto an-trano. Raha mbola bandy, resaka fitia no lazaiko eto, resaka fitia tantaraiko e. Nataoko daholo sy mety aminao ho amaviavy, kanefa tsy mba sinao sira mihitsy ho azany. Meko teny mamy anao, tambatambaso, safosafo, ataoko daholo azay mety aminao, nefa tsy misy mafaly anao, tsy misy mafaly anao. Vao maika nateritra anao ny ataoko anao. Iaretako foana ny ataonao ay. Zay moa ty de miaritra fa tsy mampanay. Fa zao no tadidy hoe, fa zao no tadidy, fa misy farany ny fandeferana, ka aza ararotinao lay foko ty, fa sao anenenanao rehefa ny aoriny, fa sao anenenany rehefa mahita olo tianao, fa tsy ahita ohatrana zany ana na ho aiza na ho aiza eto an-trano. Raha mbola bandy, resaka fitia no lazaiko eto, resaka fitia tantaraiko e. Ekena fa zay ho abandy tsy mikiandre, ekena fa zay ho azanaka mafiate, fa zao no tadidy: nenina tsy avy ao aloha fa avy ao arinandatsanao io, avy ao arinandatsanao, ka mba azao lay olo tianao, fa sao anenenanao rehefa ny aore. Iaretako foana ny ataonao ay. Zay moa ty de miaritra fa tsy mampanay. Fa zao no tadidy hoe, fa zao no tadidy, fa misy farany. Zay le izy zay. Hafatra avy amin'ny Ratojo. Mba tsy ho tsara ilay olo tianao. Rehefa tianao izy, dia tiavo. Rehefa manaja anao izy, dia mba hajao. Fa sao dia hitarika fanenenana rehefa eo am-pelatanan'olon-kafa izy. Resaka fitia no lazaiko eto, resaka fitia no tantaraiko e.